Anja tenisy natanteraka ny fidinan'ny tompontakan'i Madagasikara ny eo amin'ny federasiona izay mizara dingana roa ka tamin'ny herinandro ity. Ny dingana voalohany dia ho an'ireo skajy jeune izany sy ho an'ny skajy veteran nahatratra 30% teo ny mpandray anjara tamin'ity faninanana dingana voalohany ity. Mpandray anjara miisa 30% skajy junior sy veteran no niatrika ny dingana voalohany amin'ny fidinan'ny tompontakan'i Madagasikara izay avy amin'ny ligy paritra enina ny Analamanga, Vakina Karatra, Boeny, Atsinanana, Hotomatsiatra ary Atsimo Andrevana. Ny farana androany ny izay faninanana fidinan'ny tompontakan'i Madagasikara izay ho an'ny skajy zandrany ka toy izao ny vokatra tonga teto am-pelatanana amin'izany. Ho an'ny latsaky ny 20 taona zazalahy dia miaro zo nandresy any Marcel 4-7. Latsaky ny 20 taona izay ihany fa sokady zazavavy dia Izakina nandresy any Rosea tamin'ny isa 2-7-7-8. Eo amin'ny latsaky ny 19 taona zazalahy dia Marcel indray teto no nampiondrika any miaro zo tamin'ny 7-8-5-7-3. Latsaky ny 19 taona zazavavy dia Ifity nandresy any Ariniana tamin'ny 7-8-7-7. Latsaky ny 12 taona zazavavy Imioty niondrika nanoloana ny Daniela tamin'ny 7-8-7-7. Latsaky ny 12 taona zazalahy dia Itoko kosa nandresy any Lanja 8-7. Eo amin'ny latsaky ny 10 taona dia Ijoni nandresy any Andy ho an'ny skady zazalahy io 5-3-5. Latsaky ny 10 taona izay ihany fa zazavavy dia Imaoly niondrika nanoana ny Kristina tamin'ny 7-8-5-7. Latsaky ny 9 taona skady zazalahy dia Iartoky no nandresy any Alvinina tamin'ny 7-8-7-2-7. Ary teo amin'izay latsaky ny 9 taona izay ihany fa skady zazavavy dia Ipelaso nandresy any Zaraso tamin'ny 7-8-7-2-7.